Kafaliana trano no iarabana ny anareo tsirairay isa-tokantrano ianareo izay manaraka ny fandarana resabe amin'ity alarobia 17 ny volana May 2024 ity. Ny toedraraha politika sy ny lafiny maro mifandraika amin'izay toedraraha-pirenena no anisany horesantsika ao anatin'ity fandarana ity, izay indrindra no nanasana tamin'ity androany ity an'Andriamatoa Dokotera Jean-Louis Robinson, filohan'ny antoko politika avana miarabanao Dokotera Jean-Louis Robinson, ary misaotranao avy hatrany nanaiky mivahinay tamin'ity androany ity. Faly miraba an'ireo mpijery ny MATV eto toerana zany na koa ny any apita fa fantatray manko izy ity fa mandeha amin'ny canal 7. Faly miarabanao Andriamatoa Marc Antoine sy ireo teknisianina rehetra ny MATV, ary misaotra anareo nanasanay amin'ity fandarana resabe ity. Eny ary tonga dia hiditra amin'ny votoatin'ny resaka tsika Andriamatoa Jean-Louis Robinson nanao fanambarana ny Alliance républicaine de Madagascar na ny Armada na koa hoe Alliance Ambodivona tamin'ny alahady teo. Somary mafimafy nitsikira nentinareo tamin'ny fitondram-panjakana tao anatin'izay, indrindra eo amin'le fikarakarana ny fifidianana. Tiako anotaninanao amin'izao fotoan'izao hoe ho anareo ve zany tena ataoko hoe menace na hoe olana lehibe eto amin'ny firenena reny fanapa-kevitra ny raisin'ny fitondram-panjakana, indrindra eo amin'ny fanamboarana an'izay hoe bulletin tokana tsy hametrana ny anarana sy ny sarin'ireo kandida. Misaotra anao Marc Antoine amin'le fanontaniana. Raha natao ihany ary ny tsy hiteny dia ohatrany tsy maintsy kosa angamba farany tsy maintsy mba milaza ny zavatra tena tsy mety, ary mandeha any amin'ny tsy mety ihany zao ny firenentsika amin'izao fotoana zao. Ny izay ao amin'ny Armada na hoe Alliance républicaine de Madagascar, izay misy an'ny Mapara, ny Arakisika, ny MMM, ny Maintso ary ny Avana, dia antoko tsy antoko fa fikambanana sy antoko izay nilaza fa tokony arahana tsaka sy andava ny constitution ny 4e république na ny lalam-pandroena ny 4e république. Amin'izao fotoana zao dia tena tsy misy mihitsy ny fanarahana nyty fanajana n'le hoe lalam-pandroenana ny 4e république ity, izay nanaovana velirano nanaovana déclaration sur l'honneur zay eto amiko eto amin'izao fotoana zao. Azoko ampiseho anareo le déclaration sur l'honneur dia zay milaza hoe raha fa nafantatra amin'ny teny frantsay moa fa ataoko midikidiky amin'ny teny diasy, raha nafantatra atsakany sy andava ny 19 amin'ny loi organique 2012-015 mikasika ny fifidianana ho filohan'ny république ny 4e république, dia manao an'izao velirano izao izahay, ary mianina fa anaraka atsakany sy andavany ny reo andininy rehetra sy reo disposition rehetra ao anatin'ny constitution 4e république. Samy nanao an'ity déclaration ity daholo zay nilatsaka ho filohan'ny pirenena tamin'ny décembre 2013 iny. Na ny filoha amin'izao fotoana zao ary dia nanao an'ity, nefa ny amin'izao fotoana zao dia hita fa be reo zavatra tsy manaja an'io lalam-panorenan'io na constitution 4e république io, dia hatrany amin'ny ty fifidianana manaraka ty ary dia lasa any amin'ny fahefana tsy manana fahefana amin'izany, zany hoe ministère ny intérieur no lasa manome lalàna hoe zao ny bulletin tokony tsy asiana sary sy tsy asiana anarana. Tsy anjara ny ministère ny intérieur zany ao anatin'ny lalam-panorenana tompoko, fa tsy anjara ny ministère ny intérieur mamoaka an'izay lalàna zay, fa anjara ny CENI na reo mpikarakara momba fifidianana. Ary eo koa dia efa tsy manara-dalàna ihany koa na ny CENI ary ny CENI temo dia efa tokony efa lany andro, kanefa ny mbola toizany ihany. Zay zany moa ny tapaka teo, fa raha mijery ny lalàna isika dia
zay mikarakara momba ny fifidianana rehetra dia tsy maintsy fikambanana na fikambanana tokony aleo tena ka izatrony zany zao fahaleovatena amin'ity fifidianana ity amin'izao fotoana zao tsy misy tsony fa dia ny fanjakana zany zao mikarakara ny fifidianana ny senitsy eo ka manana haya be dehibe izahay amin'izany natonga anay nanao an'iny fanambarana iny zany hoe maro zany ireo tsy fanajana lalàna indrindrindrindra fa lalam-panorenana zay atao teto amin'ny tany sy ny firenentsika zay. Nareo zany mieritreritra hoe raha toka hoe asina an'le sary sy le anarana dia mandresy zany nareo fa raha tsy asina an'le sary sy anarana dia ohatrany hoe horisy zany nareo. Tsy dia zay loatra angamba no anaovana an'le izy fa ho fanajana an'ireo mpifidy ho fanajana an'ireo mpiray tanindrazana amintsika dia tokony mba hahafantarana amin'zareo ireo iza le mpitarika an'le listra zay ho fidindrareo reo na amin'ny conseiller be ny tanàna na ny be ny tanàna fa tsy mahafantatra akory zany hoe iza no ohatran'izy zany be ny tanàna eto satria dia karazana logo fotsiny no apetraka eo nefany maro be reo olona ary ny hitanao koa fa ny fahalavitany tany anao aminay fotsiny ohatra zao amin'ny commune rurale nampasikely any amin'ny district namparafaravola dia fanalavitra be mihitsy ny fokontany anakiroa dia ny fahatongavany any ko ary zany amin'izany fotoana zany dia zavatra tena manahirana be ary tsy ho fantatry ny vahoaka mihitsy zany zay ho be ny tanànao aminy eo raha ohatra ka tsy teo ny sariny zay zavatra zay dia tsy manaraka ny lalam-panorenana ihany ko zay zavatra zay fa dia ohatran'ny manao didy ka izay aloha dia tsy makasitraka an'izany ary mangataka zay nafaonana an'izay didy zay hoe maresy zay sa tsy maresy zay io arakaraka ny itiavan'ny vahoaka anay sy am'zay reo mifaninana aminay tsy de raha resy moa ka ahoana zavatra resaka laloapirala iny ty ary zavatra masiny ty fifidianana ity fa tsy atao somongamonga na koa hoe atao azahoana ny rehetrarehetra ny eraky nyty commune eraky Madagasikara ty ny hoe lasanay daholo ny commune dia zay zany zao mafy anao saim-patanay zahay misy lalam-panorenana eo tompoko raha dia efa nidikana iny maromaro io tsy maintsy arahany io fa dia manjary lasa tonga resabe ary angamba ndray mbola hitody mandeha any amin'ny crise manaraka eo indray zay efa tsika efa tsy tafavoaka amin'izay fotoana zay. Izay indrindra no tiako hidirana hoe mety hoe izay ve ny antony mahatonga an'le hoe armada mbola tsy mamoaka ny liste ny candidat ny manerana Madagasikara amin'izao fotoana zao sa hoe hiboycotté an'le élection mihitsy nareo mety hoe tsy hiditra tsy handrainjara ao anatin'ny fifidianana. Boycotté ngamba tsy misy an'izany hoe boycotté zany fa milaza ny marina ary mangataka amin'ny fanafoanana an'izay lalàna tsy manaraka ny lalam-panorenana sarotra be zany boycotté zany satria zay ny efa vonina izahay reo atoko 10 ireo fa amin'izao fotoana zao koa dia misy koa zany ohatran'ny pitsipitsiny analana ohatra ny mapara tsy latsaka nefa ny ao anatin'io fikambanana io mapara dia manany lanjany PDB mihitsy amin'izay resaka hoe fifidianana communal zay dia ahoana moa no hanaovana an'izany hoe ny mapara dia Andriamatoa Maharanty zany no ekena sa tsy ekena amin'ny fanolorana reo candidat Andriamatoa Maharanty moa avy aiza fa tsy avy eo amin'ny mapara ary inona moa ndikany hoe mapara fa tsy hoe miaraka amin'ny président Andry Rajoelina le tompony indray zany lasa mangatakatiny ka raha fa fiheveranay azy ohatra amin'izay fotoana zay ohatrany hoe fatahorana angamba n'le hoe mifisininy antokonay na ny alliance armada eraky ny Madagasikara tsy zay ny matahotra fa ohatran'ny fahitanay zay fatahoran'ny fanjakana ary ireo mpitondra amin'izao fotoana zao indrindrindrindra ny HVM anyty fisin'ity armada ty. Anao zany mieritreritra hoe matahotra ny HVM mahita an'le akanjonao mantsy dia ohatra mitovitovy amin'ny lokon'ny HVM ihany fomba fiakanjonao amin'izao fotoana zao tsy aritra ihany. Mialatsiny fa mahafinaritra zany fanontanianao zany ty zao misy sary tamin'ny filanina moa izy ty fampelezana kevitra tamin'ny présidentielle jerevo fa ny sariko no manao an'io
complément io miaraka amin'ny cravaty somary mangamanga zay za de tsy menatra fa nangalatahaka tamiko ny HVM raha ny lokon'ny akanjo ka de zavatra tsara angambo io matoa angalana tahaka tsy misy tsinony zany fa de ny akanjo moa zay manendrika ny tena ihany a hita zany fa nanendrika zany io zavatra io a tsy maninony aloha izy ianao an'io lokony nataoko tamin'ny voalohany fa de lazaiko eto maromarina aminareo fa ny tamin'ireny fotoana fampelezan-kevitra eny hitanareo amin'ny sary rehetra ary mbola misy afisy vitsivitsy any a no ny tenako nanao an'io akanjo cravaty zay a anaovan'ireo mpitondra ny HVM sy ropikambana ko maninona moa zany samy malagasy a zavatra tsara ny tsara le tahaka fa tsy ny zavatra ratsy eny ary katsika eo angambany farango sosiny iny a fa anisan'ny teboka anankiray lehibe ihany koa ny atao hoe firosoana amin'ny lalan'ny fampihavanana ny processus de réconciliation nationale nareo avy eo amin'ny antokoavana tsy de tazana loatra nandray anjara tamin'ireny ataoko hoe lalan'ny fampihavanana ireny a inona ny antony ary amin'izao fotoana anisan'ny hoe mizotra maka amin'izay hoe fanohanan'ireo firenendehibe an'io processus io a nareo hoe tsy mahatsiaro tena hoe ohatrany hoe miala ihany ao anatin'izay hoe lala amin'ny fampihavanana zay de mbola mamerina indray a ao anatin'ny lalam-panorenana de efa misy ny hoe ny FFM no manao an'izay fampihavanam-pirenena zay manao an'izay atsara azy tsy fanarahana an'izay article ny constitution zay koa asa moa izay article 163 izay a dia nanjary lasa namorona fampihavanam-pirenena io koa de mba siako tsindry ihany ko tsy manaraka ihany ko ny lalam-panorenana eo amin'ny savaranonandro de fa tsy manaraka ny lalam-panorenana ny fandehan'iny fivoriana teny amin'ny teny vato iny ahonany tsy manaraka satria voalohany indrindra tsy tokony ampifangaroana ny momban'ny fivavahana sy ny fanjakana ao anatin'ny lalam-panorenana ihany ko zay zavatra zay izany hoe laika ny andininy voalohany amin'ny lalam-panorenana ao amin'ny préambule dia hoe ny repoblika malagasy de repoblika laika ary tsy tokony fangaro ny raharam-piangonana sy ny raharam-panjakana tsy fanarahan-dalàna ihany ko zany zay zavatra zay a vao manomboka andininy voalohany sy faharoa amin'ny lalam-panorenana de efa dikana dia ohatrany dikana ihany ko zany reny tombozotra natao tamin'ireny fampihavanana sy ny hoe anaovana ny ialana amin'ny crise reny teto amintsika ahoana no ohatrany hoe dikana ihany ko satria lasa ohatrany voamaly nisy niaraka tamina masoivo maromaro de gaga ihany zareo hoe lasa feuille de route faharoa ndray zany ty avy eo amin'ny nivoaka teny vato ty de ohatrany somary manontany tena any zareo ohatrany hoe tsy hitany be ny any zay eo atao a ka ny anay tsy zay na feuille de route na inona fa tsy tokony nanao sonia an'izay résolution tao a ny filoham-pirenena fa mandika lalam-panorenana hatrany amin'ny voalohany ka hatrany amin'ny farana raha ho tany isaina eto dodolo ny fandikanana nataon'ny filoham-pirenena zany lalam-panorenana zany a de maro ohatra fotsiny zany mana ny andininy voalohany laika tsy afangaro ny fanjakana sy ny fivavahana any amin'ny farany a mbola koa hoe iza ny afaka hitsara ny filoham-pirenena de notre cour de justice zany zavatra zany de misy ihany ko andininy ao anatin'ny lalam-panorenana hoe raha tsy tafatsangana tokony tafatsangana alohan'ny 12 volana hatram'izao tsy misy a tsisy afaka hitsara koa zany ty fa de mandeha ihany a de mbola manesika ihany ny manesika ny tsy fanarahana sy mifanajana n'io lalam-panorenana io ary ko mbola misy ihany ko rehefa nitenany de manosiny an'le résolution hoe anao lalam-panorenana efatra sa dimy ho an'ny présidence foro parlementaire monarchie de tena tsy fanajana mihitsy ao anatin'ny lalam-panorenana de hoe ny marépublikana ny républikana fitondram-panjakana de tsy azo hovainy zany zavatra zany de zany rehetrarehetra zany a no entinay hoe tena tsy maintsy niteny zay a
fivondronana toko atao hoe armada na teo aloha moa dia fantatra tamin'ny hoe alliance nambodivona zany tsy fanarahan-dalàna sy ny fanarahana lalapan'ny renana tena efa vaiakandrina ka hitan'ny olona rehetrarehetra amin'izao fotoana izao fa dia mbola taritina foana izay zavatra zay ozy aminareo a dia hitarika krizy satria maro aminay ary izahay rehetra dia tsy manaiky any io zavatra na atao amin'izao fotoana izao io. Iverenao kely ianao amin'ny resaka hoe laïcité de l'État teo docteur Jean-Louis Robinson, rehefa miresaka antsika hoe laïcité de l'État tsy fitsapahany fitondram-panjakana amin'ny raharaham-piangonana e vice versa nefany a amin'izao fotoana aloha dia ny fiangonana manao ny asan'ny fanjakana raha tsy resaka hoe ny fampianarana. Ianao moa ministry ny fahasalamana raha teo aloha mahafantatra tsara hoe misy anjara biriky lehibe nentin'ny fiangonana ihany koa ao anatin'ny raha hoe fitsaboana sy ny fahasalamana. Ahoana fahitanao an'izay hoe hatramin'izao anie zany ohatrany hoe nitsika malagasy mihitsy no na ny fitondram-panjakana no mitady an'le fanampiana any amin'ny fiangonana fa tsy dia hoe ny fiangonana akory ny tia hijabaka amin'ny raharaham-panjakana. Izay zavatra igny amba dia aloha azavakely tamina ministry ny fahasalamana tamin'ny androny mifanampy ireo raha resaka fahasalamana izany hoe ny tenako ohatra zany zao a dia naome mpitsabo fonctionnaire any toby katolika protestanta anglikana adventiste zany hoe avy ety amin'ny fanjakana zay eto amin'ny fanjakana zany hoe ny fanjakana zany raha tamin'ireny andron'ny 3e république reny a dia nanampy mifanampy amin'ny fiangonana fa ny tsy mampety an'le izy ny fiangonana ange ilainy amin'ny resaka sosialy fa raha ny fiangonana hiditra ny resaka politika dia efa misy lalàna ny foana ao a tia ao amin'ny andininy faharoa dia amin'ny lalapan'ny renana ary amin'ny fekevitra fototra dia misy an'izao andininy faharoa ny fanjakana dia manamafy ny tsy fombany ny aty sy aroa eo anatrehan'ny finoana samihafa. Hitanareo zany fanarahan-dalàna ve zany zavatra ny tena miala tsiny ahako amin'ireo mpitondra fivavahana fa misy zavatra tsy tokony dia hoe nataovana an'ireny ary za koa moa dia efa niteny fa hoe maty any am-boka ange le io fikarakarana an'io atao hoe fihavanana io amin'izao fotoana zao fihavanana efa anatin'ny lalapanondrenan'ny 4e république tsy hita zay maharatsy azy maninona raha nikarakarain'ny FFM zay efa ao anatiny eo fa dia hanovana zavatra zay lasa politika le fanapahan-kevitra sy le hoe zavatra zay tapaka rehetrarehetra atao aiza moa ka inona daholo reto zavatra rehetra reto hoe hofoanana ny ateny mera-pirenena hofoanana zao rehetrarehetra zao hofoanana ny gouvernemanta zavatra ohatra ny sosikevitra tsy dia mety loatra zany zavatra zany raha olona 370 no isolotena ny vahoaka malagasy 320 tapitrisa tena tsy mety ary mbola misy ko re solom-bavam-bahoaka zay eo ngamba raha zany ny solom-bavam-bahoaka mba gaga ihany ary hojereko dodolo zay tsy fanarahan-dalàna sy ny lalapanondrenana dia hojereny zany satria zany zavatra zany nge dia nisy fandrahonana tamin'ireo solom-bavam-bahoaka reo hoe anokana ny filoha herina jonary mampianina dia neny filoha koa moa zany zao sy le fanapahan-kevitra tamin'ireny andro reny dia milaza hoe foananay ny anteny mera-pirenena ohatrany tsy miady nge raha sendra fandrafisana ohatran'izany foany ty zavatra ty misy lalàna velona ao misy anatin'ity lalàna ty a dia misy lohateny fito anatin'ny lohateny fito ary misy andininy 300 arahana antsaka sy andavany ty zavatra ty inona indray mbola hovainao anatin'ity zavatra ty fa dia fandaniana andro fandaniam-bola tsy fahaizana mitatana mihitsy ny fahitako azy. Ka hoanareo armadavy zany tsy nareo amin'ny armadavy tsy anisan'le hoe manosika an'izay mihitsy koa hoe tovy tao empêchement ny filohan'ny république satria nareo manana député ihany koa anatin'ny anteny mera-pirenena mampirisaka angamba tsy dia tena zay no ivorinay amin'le atoko dimy ao anatin'ny armada hoe abrisy anaovana empêchement fa miteny ko zay zay tsy manara-dalàna tokony jerenareo dia toerinareo
zay ngamba le izy fa re hoe zavy ety aminay le hevitra zay moa antoko de milaza ihany keo hoe tsy mety io ary tsy mety mihitsy nataon'ny filoam-pirenena am'izao fotoan'izao zay mahazo an'izay ka manana fahefana am'izay a na ny vahoaka zany keo mety tsofaly a anjaran'ny zareo zany am'izay fotoan'izay a no manao an'izay mety ho ataony mba amerenana n'le filoam-pirenena amin'ny lalana mahitsy sy am'le lalany a zay nanaova amin'ny fienianana ny anevany velirano teny mamasiny zany a ary teo anatrehan'ny vahoaka malagasy. Fa ny magaga ohatra am'izao a inareo anatin'le hoe alliance républicaine de Madagascar mbola tsy mitonona mihitsy hoe ho mpanohitra ny fitondram-panjakana kanefa nefa rehefa dinihana nefa ny hevitra voakanareo de manohatra ny fitondram-panjakana. Inona ny anton'izay hoe fisalasalana ve sa ataoko hoe fatahorana ve ao anatin'izay hoe firosona amin'ny opposition hitanao ihany angamba Marc Antoine fa tia efa telimieram-pirenena hofoanana tena hiditra anatin'ny opposition zay hofoanana zany de inona ny ilana zany fa de milazany tsy mety milaza amin'ny vahoaka malagasy hoe be dehibe ny zavatra tsy mety ary tsy manaraka ny lalam-panorenana zay le izy ozy izy nareo hoe mpanohatra zay mety ho mpanohatra zay a ozy izy nareo andao ary soratana any amin'ny ministère interne mety ho tonga am'izay angamba raha va teny izay nitapaka eo fa am'izao fotoan'izao aloha de ny fanoherana ny fahantrana sy ny ratsy tatana sy ny tsy fanajana lalàna zay de manohatra an'izay. Anisan'ny ataoko hoe teboka anankiray nangatany mapara ny folo Andry Rajoelina ny fanajana n'le lalam-panorenana zay anisany nampisitaka azy ao anatin'le processus na réconciliation indrindra amin'le hoe article 54 ho anareo ve zany hoe nareo monko efa mivondrona ihany zao zany hoe raha miverina le article 54 zany hoe rehefa avy aminareo ny premier ministre de manaiky zany nareo iarasa amin'ny fitondrana fa raha vo tsy avy aminareo le premier ministre dia tsy hanoana fitondrana velively nareo. Resaka azo lazaina daholo zany Marc Antoine fa raha tamin'ny miverina kely manao jeritodika ako tamin'ny fifidianana filoam-pirenena iny raha tamin'ny premier tour de hitanareo fa 5% 15% no azo ny andriamatoa président am'izao fotoan'izao Hery Rajaonarimampianina ny ambon'izay zay ny faninana taminy teo a lasa ny vondrona aty amin'ny armada zany hoe 5.20% latsaka kely zany raha ohatra hoe mbola nisy olona vitsivitsy ny nanohana azy teo zany fotsiny a de fa tsy mampety ny resaka de lasa iresaka anokina inona izy ty anokina hoe fihavanam-pirenena any amin'ny olona izay tsy nanao fifidianana ary zay am'izany fotoan'izany de natsiaro ny tenanay ho voahilika izahay 5.20% ao amin'ity firenena ity ary 5.20% mirijarija zany ny olona ny fidy eo zany nge monsieur Marc Antoine de fanaovana tsinitsinina inona ny fampihavanana am'izany tsy misy fampihavanana fa de alaina na koa fitedavana hoe azo an'le fahefana feno anaovana ny fahefana tsy firesy mandidy zany angamba no izy fa firy moa tamitsika teto raha mba mijery toditsika amin'ny repoblika rehetra firy hatrany amin'ny repoblika voalohany ketraty amin'ny fahatelo ty naiky anao an'izany inona ny nahazo azy a niongana teo na ongany vahoaka teo zany zavatra zany akosa aloha de ohatrany tsy manaiky zay ary sary-piary zay satria no ny fifidianana iny a de natao a ho ialana amin'ny krizy zao ndray tsika ty ambolena krizy vaovao a le fifidianana iny a de natao a teo amban'ny fiadidininy ty filakevitra sy ny ty amin'ny constitution ny 4e république ty de iny a ny lavina hitedavana zavatra hafa ngambo hitodiana any amin'ny tsy firesy mandidy na dictature zay zavatra zay kosa aloha de tsy azo ekenay a satria ny république tsy dictature ary eo anatin'ny constitution any keo hoe nge laïque démocratique état de droit
tsisy tsony zany zavatra rehetrarehetra zany zao ary tena fahasahiranana mafy de mafy ny manjoan'ny firenena malagasy am'izao fotoana zao fa tsy fandrenesana tsony ary tsy misy fanarahan-dalàna am'izao fotoana zao. Trany ianao miteny an'izay hoe voailika izay docteur Jean-Louis Robinson tadidika ny ianao tery amin'ny colligium nanao an'le hoe endasitsika ny procambaris misy zao ianao moa ohatrany hoe miaraka amin'ny ry zareo ihany inona ny anton'izay noho ny fahatsiarovanao an'izay hoe voailika zay ve noho ny natonga an'izay hoe afieranao ny armada zay tsy miverina miteny teneny koa fa ny fandehany tamin'ireny de resaka propagande moa reny ary vo nyresaka zay sy ny eo amin'ny mapara fa communication navoakany zareo reny tsy niteny hoe endasina fa ozy izy raha hoe misenda masaka ny foza de lasa menamena fa rehefa avy eo nareo mahay manao communication moa de mahazy de hoe endasina ny foza de lasa menamena tsy niteny an'izay fa ny service de communication andrareo hoe tia ny atratraran'le rangaty sy zavatra maromaro fa ny fitenenana momba n'iny fanendasana fozy iny aloha de tena lasa lavitra hoe avy ety amiko mialatsiny ny fiteniko de hoe reny zavatra eny raha voalatsaka ao anaty rano mafana de lasa menamena zay ny teniko fa zareo efa vita moa eny efa mifandraitana an'izay efa mifamela de zao koa ny tena irahanay amin'io le rahanay amin'ny zavatra io sy re olona miaraka ao amin'ny armada de le fianianana natao atsoratra déclaration sur l'honneur oui je déclare solennellement sur l'honneur de respecter toutes les dispositions de la constitution de la 4e république de zay zavatra tsy afaka mivadika am'izay amin'ny teniny meko zay zavatra ny siniaviko ako raha tsy hoe vita angamba ny 4e république de eo vo mitady hevitra indray hoe inona no atao fa raha am'izao fotoana zao zay manaraka an'io 4e république io ny arahanay de zay zay mivadika amin'ny teniny nomeny moa anazy zay zavatra zay fa be loatra ho am'izao fotoana zao no tsy fanarahana an'ity lalam-panorenandia zay hijoroantsika ka inona tsony zany mafirenenantsika matandalana antsika am'izao fotoana zao tsy misy fa tokony heverina aingana de aingana ozy izy zay mbola tsy tara satria tsisy zavatra tara io raha ifanarahana fa ok zay ty fanitsakitsahana an'ity lalam-panorenany ty zay nanaovanao velorano eo anatrehan'ny vahoaka malagasy ampy ny ampy zay tsy mety zany zavatra zany raha tsy tiany io zavatra io de angatahana amin'ny vahoaka malagasy satria tany io ny voaka hoe mbola rahatsika ve ty lalam-panorenany 4e république ty eny sa tsy fa tsy atao sadasadany hoe amasina zao asina zao manaiky ny vahoaka malagasy hoe aleo foanana io satria ratsy tsy hita zay mba azavao kely nge zay maharatsy an'ity constitution 4e république ty angatahako amin'ny vahoaka rehetra zay namaky angamba tsisy be deabe ngamba tsy manaky fa de mieno fotsiny de lasa manao interprétation zavatra tsy fantatra ny fahitako an'ity tsisy zay maharatsy an'ity constitution ny 4e république ty ary zay teniny ekena tokony tsy vadibadiana mba azahoana fahefana be tsy refesy mandidy zay ngamby izy ty anankiray ihany koa ho anareo ao amin'ny antokoavana ahoana ny constatanareo amin'ny situation politico sociale sy ny situation économique atsika nitoetra raha ara-toekarena eto Madagasikara angamba zay olona mijery an'ny émission ty ngamba mahafantatry 20 ny vahoaka malagasy de mahantra tena latsaka katerena ary 5 de tena latsaka tena amin'ny fahantrana lalina tsy manana $1 par jour tena mamenatro lefa tsy afaka mieritreritra tsony nge zany olo zany ve no taritinao koa mbola ho any amin'ny jadona zany hoe tena tsy mety zany zavatra zany situation sociale zay nitranga ndraiky zao nitazo moka tsy nisy nefa tamin'ny andronay iny defa vita ny poliomelita tamin'ny andronay defa tsy nahazo ny fakatoavan'ny ny OMS moa ny fanjakana tamin'izany fotoana zany tsisy eo amin'ny reto fanaovana trafika reto de lasa ohatrany efa lasa mafia tsy hita zay anaovana azy trafika na volamena
ny trafika na vatosoa ny trafika na boîte de rose to nisy resaka nandeha teo hoe nisy tratra tany tsy tany zay lafa aveo ohatra ny levina fotsiny fa tokony mba atao fandiniana akaiky de kaiky hoe tratra tany a Bangkok tratra tany a Hong Kong misy zao mbola mandeha foana nefa am'izao fotoana zao tsika tsy maheno hoe inona zany ny sazan'ireo olona tratra reo sa tsy misy kio reo nefa ny am'izao fotoana zao de mbola mitohy ihany reo trafika tsy maty manota mbola misy zany aloha de anisan'ny hoe tena ratsy tatana tena bonne gouvernance corruption zany rehetrarehetra zany tokony zany aloha ny voalohany ny raisana ina amiko ny fihavanana eo ihany fa ny firaisakina atsika iady am'izay kolokolo zay am'izay tsy fanarahan-dalàna zay am'izay inony am'izay fanaovana tsinitsinina ny lalam-panorena sy naman'zay zay ny tokony ho jerentsika miray ina zavatra tsara ary miroso any amin'ny zavatra tsara za ngamba mahita raha ohatra zay koa ngamba tokony mba ataon'reo mpitondra atsika inona maharatsy anyity nitsanarahana anyity izy aloha de fa raha ohatra ka tena tonga any amin'le hoe fandiniana sy fandiniany reo mpiambanao amin'ny haute cour constitutionnelle de efa tena sarotsarotra ihany satria fandikana lalàna fandikana lalam-panorenana maromaro amin'izao fotoan'izao no misy eto Madagasikara ka asakasaka n'izay manam-pahefana eo moa fa zany zavatra zany de tokony misy zavatra hitsarana an'izany rehetra zany ka eo indrindra mantsy ny opérateur vahiny efa mamisesisesy manao prospection eto amintsika zao nisy ny sinoa nisy ny japonais voaingana teo ny américaine isan'ny koa ny frantsay zay ve tsy ohatrany hoe manohitra n'le teny voalazanao teo hoe contexte ratsiratsy mirongatra ny corruption mirongatra ny tsy fanarana ny lalàna sy ny hoe état de droit tsy voazy nefa nyreny orinasa reny matetika tsy tonga eto amintsika raha tsy misy zay garantie zay hoe manaja ny lalàna sy mifehan'zay hoe lutte anti-corruption zay tsisy maratsy ny fahatongavan'ireo mpamatsy volatsika sy ireo manana orinasa hiditra eto Madagasikara am'izao fotoan'izao izy ireo de manao prospection ka tsika tsy tokony andainga am'ireo olona ireo hoe tandremo fa misy risque ty zavatra ty ary hitanareo ary any amin'ny appel d'offre maromaro any mbola tsy milamina angeny any any amin'ny fitantanana rehetra any mbola tsy milamina ka zay kosa de tsy hamitaka olona zay tsy hamitaka investisseur zay misy maromaro matsapa ny tena no voafitaka eto Madagasikara satria ny fanarahany efa vita tany aloha tany de mody atao eto ny appel d'offre de mody hoe tinona azo fa ny zavatra ratsy amin'izay zavatra kosa aloha de tena eo amin'le fahavoazan'le orinasa malagasy eo amin'le ohatran'ny ADEMA de ohatran'ny Air Madagasikara de ohatran'ny JIRAMA maromaro zany reo ka raha misy mijery amin'ireo zavatra reo de tokony mijery ny lalàna izy na koa anadiady tena ny marina mihitsy sanatriny zany zay tsy hanakana an'izay investisseur ho aveto fa de milaza ny marina zay filazana ny marina angamba tsy eloko na fanakana ninonina fa tsy raisy kombakomba am'izay manafina ny zavatra tokony ho fantatr'ireo olona mpamatsy vola eto amintsika ho anao ve ampy de atao hoe offensive diplomatique zay entin'ny fitondram-panjakana am'izao fotoana eo am'izay sehatra ara ekonomika zay tsy maintsy manao an'izay hafa ny fitondram-panjakana fa tokony hanao an'izay hafany ao am'mpanajana ny lalàna indrindraindrindra fa ny lalam-panorenana ny offensive diplomatique eo ihany fa raha tsisy vokany zany de volalany fotsiny eo mandeha anao miodikodina anao avy avanana tsy mbola hita ihany am'izao fotoan'izao ny vola avy any am'ireo mpamatsy vola inona ny dikan'izany tsy adalanga izy ireo tonga izy ny fandraitanana izy eny mijery izy rehefa avy eo arabasoa arabatsara raha tonga eto izy fa ny anay de fanajana ny lalàna velona rehetra zay misy ny tsy fanaovana didijadona satria zay ny atao hoe demokrasia ary ny mangarahara eo amin'ny fitantanana ny arem-bahoaka sy ny arem-pirenena eny ary sy miroso any fotoana atsika am'izao Andriamatoa Jean-Louis Robinson anisan'ny hoe teboka anankiray somary nabe resaka tokoa tato aty ity hoe
lalana mety hoe andravana ny anteny miram-pireneny ty nampisy atoko hoe fifanenjana tady teo amin'ny fahefana mpanatanteraka sy ny fahefana mpanao lalàna na ny anteny miram-pirenena zay raharaha zay nareo raha teo moa averiko ndraefa manana solombavambahoaka maromaro raha ny Armada manana nareo amin'ny antokoavana ihany koa manana solombavambahoaka eny ao anivon'ny anteny miram-pirenena tiako hidirana de hoe ho anareo ve lalany zay hoe fampihavana pirenena dia tokony aroso indrindra eo anivon'ny anteny miram-pirenena ny lalàna rehetrarehetra mahakasika an'izy io sa ho anareo de hoe efa tapaka zay fa misy ny FFM de aloha andeha am'izao averiko aminao indray ohatra ny zavatra voaforonina mihitsy ty fihavana pireneny ity am'izao fotoana zao iarahana am'ireo mpitondra fivavahana kristianina eto amintsika tsisy maharatsy an'izany fa zay zao koa nge le Armadange fa nanantona ny FFKM de ozy izy hoe resaka politika ka zay tsy miditra any amin'ny resaka politika fa ny anay de fampihavanana misy an'lele 4F reny etsetra kanjo inona ny navoakany teo ohatry ny décision politique kely ihany fa tsy de maninona loatra iny fa ny résolution rehetrarehetra de résolution politique fa tsy mifingonana kosa nandrafitra azy agnamany ny olona le mivory teo de iny raisina hoe iny ny fiheveranay amin'iny tsy manara-dalàna ndraiky io iny ary anticonstitutionnel ndraiky io reny fikarakarana azy rehetrarehetra reny ary zany sy zany rehetrarehetra zany no mahatonga anay hoe tsy mety aloha iny arao ny lalàna zay misy fa tsy zavatra hafa ndray foronina de fandaniana andro efa heritaona sy tapany nge zao ny nafoloan'ny président Hery Rajaonarimampianina inona zao zavatra mba mivaingana mba azo eo fa de mifandinika foana de ny mpamatsy vola tonga tsy tonga mandeha ny robinet kely mbala mitady foana am'izao fotoana zao hoe atsarao ny fomba fitantananareo fa raha tsy tsara fomba fitantananareo de mety tsy voaka ny vola kanefa de mbola mirosy any any amin'ny jadona tena tsy mety zay zavatra zay zany hoe les structures mihitsy ny tiako fantatry hoe satria anisany hoe natonga contestation ihany les structures misy am'izao fotoana raha tsy teny hoe ny FFM am'izao fotoana ary ny filoham-pirenena de nilaza hoe vonona izy ametraka structure vaovao rafitra vaovao ikarakaran'izay fampihavana pirenena zay de ndikan'izay zany de mbola tsy manaja an'le lalam-panorenana ihany izy de fa nisy eo anaty lalam-panorenana io FFM io foananao io am'izay olona vitsivitsy mivory taria miaraka amin'ny filoham-piangonana aloha fa izany zavatra zany tsy manana hery ohatrany hoe atao lalàna vely zany zavatra zany fa ohatran'ny fiheveranay an'iny fa ny zavatra ohatrany tsy netiko ngamba ny fatsikarana de ny filoham-pirenena ny manao sinia an'ireny résolution reny zay mbola mampisavarovarony zavorovorony saim-bahoaka inona ihany ary ty hofoanana ve zay sa tsy hofoanana ho atao sa tsy ho tsy tokony atao an'izany lalao politika maloto zany ty fiainam-pireneny ty fa tokony andeha amin'ny zavatra tsotra io no izy de arao io lalam-panorenana io raha tsy zany kosa ianao de angamba mety ho reto solombavambahoaka reto de mety ho tsofaly ka ametraka motion d'empêchement na de déchéance du président pour tsy fanarahana an'ity lalam-panorenana ty ngamba raha manao an'izany izy ireo ataoko fa tsy diso satria betsaka loatra anatin'le nazavaiko taminareo teo sur les 163 articles efa tsy latsaky ny 10 isanjato amin'io nefa tsy nakatao tsy nyrespecten'ny filoham-pirenena sy ireo gouvernement tam'izao fotoana zao ka ataovy azy zany zay zany mampandroso ny firenena nefa nozy izy hoe eo am'le fitantananary tsy vita ny reto tsy fandripahalemana isakan'izay mamoaka gazety ianao na mihaino radio de tsy fandripahalemana famonon'olona ny dalo mbola etsy an-daniny ny dalo ny ovafody ngamba atao ny ovafo lasa dalo ndray ihany tsy fantatra tsony zay fandehany tsy mety ny am'izao fotoana zao ny fitondranany tany sy ny firenena nefa n'izay hoe tsy ohatrany hoe raha ohatra hoe anao motion d'empêchement
ohatra hoe andrava ny assemblée tsy teraka crise institutionnelle lehibe ary tarika atsika ao anatina tetezamita anankiray raha ohatra andravan'ny assemblée aloha dia azony atao iny fa azony atao iny satria mamorony gouvernement conseil des ministres fotsiny izy a dia afaka mamoaka an'izay zavatra zay kanefa ohatrany tsy mary lasa ohatrany hoe karazana tsy de tena démocratique loatra hoe maninona raha ny assemblée nationale nangatahana hoe aloha foananareo dia raha manaiky izy a dia foana voafidym-bahoaka koa nge reo antenimeera pireneny reo reo solombavam-bahoaka reo niaraka amin'ny fidina tamin'ny président ny république nge reo ka rehefa foanana ny ty antenimeera pireneny ty dia foanana fa kosa tokony ho fantatra fa anatin'ny roa volana dia tsy maintsy mitsangana indray le antenimeera vaovao ary tsy azo tsy hoe anaovana assemblée constituante ndray dia iny ny tarika ary anticonstitutionnel koa zany da afaka roa volana dia mifidy indray a solombavam-bahoaka vaovao ary tsy mahazo manao inona moa ny anaran'ity fanalanan'ny antenimeera pirenena ntsony mandritry ny roa taona fa dia zay lany eo fa tsy hoe no assemblée constituante indray satria zany nitapaka ny tery vato a dia zay dia mitehaka dodolo le olona rehefa ny zavatra tsisy manara-dalàna zay zavatra zay dia tsy mety eo amin'ity tsy fanarahan-dalàna ndray ty koa aiza ndraiky io zao ny sénat nefa ny sénat tokony hivory amin'ity mois de isaky ny volana mai a sy ny volana octobre efa lasa zay ny heritaona roa taona ty ndray aiza ny volana mai tsika zao rovina ny sénat vo hitsangany eo mbola tsy lasany amin'ny volana octobre tsy fanarahan-dalàna koa zany aiza ny haute cour de justice moa dia efa tsy tenenina ntsony tsy manara-dalàna koa zany zavatra zany inona koa mbola hitako tato tsy fanarahan-dalàna maromaro e aizan'le conseil économique social et culturel article 105 point d'interrogation tsisy zavatra manaraka an'izay lalàna mpanorenana nanao nanaovana fianianantsika rehetrarehetra ka aiza moa zay tsy hanao an'izany hoe ohatrany tsy mety tsony zao fandehan-draharaha-pireneny zao fa be dia be loatra ny zavatra tsy ato anatin'ity a na koa dia efa hoe tsy manaiky aiza moa ny firenena ny velana sy mpamatsy vola zay fotsiny ary nge zao zavatra tsy manaraka tsisy zavatra vita ny sénat tsy afaka mivory ny conseil économique spécial économique social et culturel tsy eo ny amin'ny fandaminana ny fanjakana zany efa tsy mety ny kolokolo eo ny tsy fandriam-pahalemana eo inona tsony ty zavatra ty ye somary masitsika ihany ianao amin'ny fitondram-panjakana andriamato Jean-Louis Robinson fanontaniako anankiray hoe zany hoe nareo sy andriamato Heri-Rajaona Raimampianina zany zao efa tsy mifampiresaka intsony raha toka nisy ihany le tamin'ireny tamin'ny taona 2014 reny ianao anisan'ny teny hoe vonona ny anampy azy vonona ny anome torohevitra azy amin'izao fotoana zany efa tsisy tsony zay ny farany resahanay sy ny président ery moa dia tamin'ny telefônina tamin'ny faraiky amby telopolony décembre teo 14 zay niarabako azy tratry ny farany zay no farany resahanay ny tenako tamin'ireny dia nilaza hoe anampy anao to amely torohevitra dia ohatrany tsy niantsontsony moa izy atao anary fa ngamba mety tsy ilaintsony ny torohevitra avy aty amiko izy afaka malalaka manao an'izay tiny fa dia tsisy torohevitra avy aty aminay zany ny fitondrana amin'ny fanjakana amin'izao fotoana zao ary tena elanay tsiny fa raha tsy mandeha ny raharaha-pirenena amin'izao fotoana zao tsy ahilika aty aminay tsy fandehanany hoe nareo tsy inona manakorotana tsy nanakorotana mihitsy izahay fa ny tsy fahaizana fitondrana no misy amin'izao fotoana zao rehefa mandinika ny toetra raha-pirenena zay misy ihany koa ireo atao hoe mpandinika an'izany dia salany misy hoe fiarah-miasa eo amin'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka sy ny filoha ankehitriny Heri-Rajaona Raimampianina ianao anisan'ny hoe candidat nitohanany filoha teo aloha Marc Ravalomanana nandritra ny fifidianana tamin'ny 2014 aiza ho aiza zao zay hoe fiarahanareo miasa zay misaotra n'le fanontaniana
ny voalohany indrindra aloha dia isorako an'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana nanoanahako tamin'ireny fifidianana filoham-pireneny reny. Tamin'ireny moa zany dia nazava ny resaka nisy firesahana teo dia ino moa ny tonga ny fifidianana tsy lany ny tena tabatry eo ngamba le mission dia ny tena koa moa tamin'ireny ny raha tsarianareo tsara zany anisan'ny voalohany niaraka tamin'ny antokoko avana no latsaka ho fidiana filoham-pirenena. Taty aoriana zany a vao nisy fanohanany ny président Marc Ravalomanana ny tenako hoe ngamba efa nifidy any izy a tamin'ireo olona maromaro vitsivitsy hoe izy ny toanana dia nitehitra taty amiko le fanohanana zay la mamerina misorana an'izay zavatra y amin'izao fotoan'izao manana ny antokoko ahako izy raha teo moa manana ny team ary manao an'izay rehetra azony atao izy ampandrosoana Madagasikara. Inona moa ny olana amin'izany raha afaka hanao an'izay izy ka eno ny finoa amin'izao fotoan'izao a ampandrosony Madagasikara arabasoa arabatsara fa ny atahorana fotsiny a hoe mitovy amin'ireo olona rehetrarehetra mpanoro-hevitra sy ny zavatra rehetra kanefa rehefa aveo ho sarotra amin'le filoha amperinasa amin'izao fotoan'izao ny anatanteraka n'ireo toro-hevitra maro samihafa ampandrosona ny firenena noho ny antony zay izy ihany ny mahafantatra azy fa tsy misy olana amiko am'le mato président Marc Ravalomanana au contraire ary dia miaraba azy fa dia hanoro hevitra izy any filoha amin'izao fotoan'izao dia tena hitako fa tsara zany zavatra zany. Eny ary fanontaniako farany ity docteur Jean-Louis Robinson ndalampanorenana efa niresaka an'izay moa tsika teo fa ity lalam-panorenana ity dia lazain'ireo ataoko hoe mpandinika sy mpahilalana maromaro zay tafarisaka aminay fa misy hoe fifandirana ao anatin'izy io raha tsy teny fotsiny an'le hoe manday impératif ho an'ny solombavambahoaka misy ihany koa ny hoe fanaovana fametrana an'le hoe article 54 zany hoe ndalana fa andiny fa efatra amin'ny dimampolo izay na mahatonga resabe ary io mbola ady foana hatramin'izao a mahatonga an'le ady ny mpanao politika ianareo amin'ny armada sy ny fitondram-panjakana zay samy manana ny interprétation ny fandikanana izy io ary efa namoaka ny heviny moa ny fitsarana avy momba lalam-panorenana mahakasika azy io zany hoe tsy midika ho anareo fa sakana ihany ho an'ny fampandrosoana ity hoe fampiasana nyity lalam-panorenana vaovao ty ary tokony eritreretana indrindra ny ataoko hoe na tsy hoe tsy fanovana azy fa na dia hoe ny fanamboarana azy ao anatin'ny mba entina hitondrana zay hoe stabilité sy ny développement zay. Misotranao marika amin'ny fametrahanao zay fanontaniana zay article 54 raha ozy ianao dia ny article 72 le article 54 moa misy article 54 anakiroa fa sao dia mifangarona ao anatin'ny sain'ny vahoaka malagasy ny article 54 voalohany ao anatin'ny lalam-panorenana dia hoe fanendrena ny premier ministre. Ny article 54 faharoa dia any amin'ny code électoral hoe tsy anjaran'ny ministèren'ny intérieur mijabajabaka amin'io resaka fifidianana io fa anjarany ny comité seni zany na senita zay efa lany andro dia zay zany ny article anakiroa. Amin'le article voalohany a dia eo zany ny fandraisana an'le izy hoe tokony atoko maro anisa ao amin'ny assemblée nationale na vondrona toko maro anisa ao amin'ny antenimieram-pirenena no manendry premier ministre. Zany nge tsy dia misy olana zany zavatra zany farany teo zay a tamin'le nivory tao amin'ny Carleton dia nitapa-kevitra teo hoe andao a hijery ny filoham-pirenena ery rajonary mampianina nanganamena ny député anay vitsivitsy nanatitra an'le fangatahana fionana asa zay natetra azy hoe ngamba ny diski hoe hijerena ny premier ministre hoe izy ny premier ministre atao eo ngamba somary taitra ngamba ny filoha hoe ahoana ndray ary ty kanefa nge tsy nampaninona na tamin'inony fanaraka tamin'ny andriamatoa premier ministre Jean Ravelonarivo averiko eto raha izy moa ny lany tamin'ny fivoriana teo raha ohatra ny raisiny zay kanefa nizay tsy ny raisiny
dia tsy hitanay zany zay manaporosianay ny resakay nefa zany hoe ohatran'ny tamin'izay fotoan'izay dia hoe tena tsy raisany mihitsy tsika nefa ny zavatra asoan'ny firenena mety o raha mifanapaka teo ny hevitra dia mety zara velona rivo ihany ny tapaka teo fa ny tonga dia nyraisiny ny fanapaha-kevitra tamin'iny andro nangatahanay fotoana iny ny arivo amin'ny 1 aly izy ihany manendry any zara velona rivo zay lazaiko eto fa namako tsisy olana amiko mihitsy momba ny amin'ny premier ministre fa ohatran'le fatairana be zany mahatonga an'izay le mandat impératif article 72 dia aizandray ve dia ny tompony indray ve no angatakatiny ianao nilatsaka ho fidina amin'ny anaran'ny mapara tokony jerena dodolo zany reo dady reo tsy hoe dia miaro an'ny mapara be fatany fa raha ndinihana dia tamin'izay fotoan'izay ko izy tamin'ny volana janvier izy dia efa nanova hoe miovany anay ny coordonnateur anay fa tsy inga maharantso Jean de Dieu tony fa ramatoa Christine Razana Mahasoa ka zay nitapaka tao amin'ny fivriny tao ko ahoana indray le lasa namorona mapara 1 mapara 2 mapara tsy fantatry dia izy moa reny mapara reny dia miaraka amin'ny président Andry Rajoelina miaraka amin'ny président Andry Rajoelina nefa tsy manaraka ny zay tapaka ao anatin'ny fikambanany Andry Rajoelina ohatran'ny fiverako fa tsy dia mety loatra reny zavatra reny tokony avelona any amin'ny Kaisara zay any Kaisara raha ohatra moa Andriamatoa Maranty Jean de Dieu milaza hoe zay ny mapara tokony jerevany tsara eo le izy nge dia afaka mbola mivadika any amin'ny HVM nge izy tsisy de façon inona moa ny olana fa maninona ny atokony olona ty ny kotabaisinao ohatran'izany sa hoe ady fiady zany dia raha ady fiady zany ka atao hoana ary fa dia ny fanarahan-dalàna zany dia tokony tsara zany ny haute cour constitutionnelle kanefa ny ohatrany tao navelan'ny haute cour constitutionnelle ihany ko zay tena mahagaga anay hoe ny député dia mahazo manao dia ahoana zany le tokony niantoka an'ireo fampelezakevitra ny atokony nivoahany tao rehefa avy izy nivoaka dia naninona izy raha nanao indépendant misy zavatra tsy mety zany azo ankatahana ondro zany reny sonim-bavambahoaka reny amin'ny vola lany nanaovana ny fampelezakeviny eo ary zay zavatra zay dia tena ohatran'ny tsy mety ohatran'ny famitapitahany ohatran'ny ny tenako aloha dia tena leo an'le famitapitahana rehetra be dia be vetivetika eo dia mahita vola dia vola kely dia mamitaka tsy mety zany zavatra zany ary raha fa mitany teniteneniny sy zay sonina ataony dia tokony tanterahany iny hatramin'ny farany zay ny ahako no fombako moa fa dia miala tsiny raha ohatra somary ny vatambatana fa ny lazaiko reto dia ny marina sy ny fanarahan-dalàna ary ny fanarahana ny lalam-panorenana zany io anareo zany dia lalam-panorenana io mety io fa tsy tokony isy olana amin'ny fampandrosoana afaka mpandrosoana tsara Madagasikara io lala vo ty lalam-panorenana tika tamin'ny 24 nge ny lany dia fa ny lany moa iny dia mbola misy disposition transitoire hoe tokony hanao an'izao tokony hanao an'izao fa tokony ho tanteraka mbola vo tsy tanteraka akory dia fa iova ndray ary le fanovanana iny tena tsy fanarahana tena tsy fanaovana tsinitsinina ny velorano natao zany ohatran'ny tena tsy eken'ny fanahiko zany zavatra zany ny zavatra zay vo vita sonia dia vita sonia dia arahany iny rehefa misy zavatra fiovana eo dia io hita eo indray zay zavatra ho atao iny ary mamarana ny fandarantsika docteur Jean-Louis Robinson omeko 10 minitra anao nomezanao ny afatra sy ireo ataoko hoe teboka izay tsara ho fantariny mpijeritsika amin'izao alina izao misaotra anao Marc Antoine ny teniko moa dia voalohany indrindra mahatsiaro nyty andro androany ty 17 ny volana Mai tadidiko tsara tamin'ny fahatanorako tamin'izany fa 4e année tao médecine tamin'izany ary tena anisan'ny efa nitolona ary dia falmiaraba n'ireo namana sy tapaka rehetra anisan'izany maître Olala ary anisan'izany koa Alain Ramarsone fa dia niaraka taminay tamin'ireny 13 Mai 17 reny zay tao amin'ny médecine no anisany nanomboka nanomboana n'le hoe tsy fanekena ny tsy rariny
fanekenany tsirariny foana ary fanambanina loatra be loatra ny zavatra hevitra tokony tondrany amin'ny demokrasia any fahalalahana hoan'ny vahoaka malagasy be deaibe zay a no promotion naika fa ly miarabatsika rehetra aloha tsy maty foa manaina tam'ireny fa tena ady reny ry zalahy amin'izao fotoan'izao moa de mbola mitoy ihany zany a efa 4 taona mahery zay a da 20 taona nakaty a 20 taona zay 10 taona mahery 10 taona mahery de mbola verina ndray tsika amin'izao fotoan'izao a mitady ny fahalalahana fahafahana ny fitondrana tsara tatana mba ho fahasambarany vahoaka malagasy ary tsika de tsy miova amin'ny nitarigetra tsika tamin'ny taona 2076 iny androany moa ny tsikerinandro nanaovana an'izay zavatra zay ho an'ny vahoaka malagasy aizakivy tokony ay rahiny tsika edina amin'ity fahantrano ity ary tokony rahina ihany koa tsika amin'ny zavatra rehetra tsy rariny a anambaran'izany amin'ny fomba matotra amin'ny fomba de averiko indray a amin'ny fomba tsy misy gidragidra ny amo de tena sy tiako fa voalamina foana amin'ny resaka tsika malagasy moa de olony resaka alamina io zavatra io fa ny tsy fanarahan-dalàna aloha eto a de misy ho an'ny ireo mpitondra mbadin'io ihany ry zareo fa tsy hoe tsy maintsy atao an'izao ty zavatra ty zay nataonareo satria nareo nge eo amin'ny fitondram-panjakana am'izao fotoan'izao ny zavatra ataonareo tsy manara-dalàna mba jereo ihany fa le fitondrana nge mifandimby ka sao de ananany olo lalahelo be loatra eo nareo a amin'ity zavatra tsy de tena mangarahara sy raha tsy tatany ity am'izao fotoan'izao ka ny amo zany a de ny firaisakinan'ny vahoaka malagasy a no mba angatahako maiza am'rahina miady amin'ny tsirariny miady a amin'ny fomba rehetrarehetra sy mifitapitaka fa tsy zany ny atafitatsika vahoaka malagasy fa dia manaraka nzay faneken'ny be sy ny maro sy manaraka ny lalàna velona misy eto amin'ny tanindrazantsika misaotra anareo ary manao mandram-piona eny ary de misaotra anao docteur Jean-Louis Robinson filohan'ny antoko politika avana misaotra anao mivahinay tamin'ity alina ity misaotra anao monsieur Marc amin'izao fotoan'izao dia manao mandram-piona ya eny ary zay ary no manakatona tro ny fandarana resabe tamin'ny ity androany ity a izay no masaka azo natolotra inoko fa nitondra lesona sy ataoko hoe nazahoantsika tsirairay avy a namantatra zavatra maromaro eto amin'ny manoloana ny toedra raha-pirenena misy ankehitriny izay ary no etoka ihany koa manao veloma sy mandram-peona anareo isa-tokantrano any ihany koa isorana ianao Ndremato Jean-Louis Robinson anaiky mivahinay isorana ihany koa ireo teknisiana izay niarana natotosa ny fandarana resabe tamin'ity androany ity veloma ary tompoko